Mety toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 20 mey 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 21 mey 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa mila malina hatrany mpampiasa ranomasina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora, hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2 faingo dimy metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Anorona malefaka any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 faingo dimy hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatramin'ny Taolagnaro. Anorana malefaka amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 faingo dimy hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorina tandrifin-drahona mahalana. Ho avy atsimo, atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kapoho. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra ny alina. Tanjona kapoaka any amin'ny tanjona filanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray, indrindra ny alina. Hadino mpanontsana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy ny tanjona vilanandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ohatra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova mitsoka ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray metatra manakaiky ny tanjona bomba omby. Ho latsaky ny aotra faingo dimy metatra kosa ny any an-kafa.